Antananarivo, tananantsika, adraiky ny toro lalana ho fitsinjovana ny fahasalamako sy ny mpiara-pelamy. Kotsarovy, fametraika amin'ny fahasalamana sy ny filaminam-bahoaka, ny mivarotra zava-pisotro misy alkôla ankalamanjana, ny mivarotra zava-pisotro misy alkôla manodidina ny faritry ny sekoly, ny mamaty zava-pisotro misy alkôla ireo mpivarotra tsy ara-dalàna, ny tsy fananana toeram-pivoahana, ny mamany ivelan'ny fotodrafitrasa voatokana ho amin'izany. Mila fahazoan-dalana ny fivarotana zava-pisotro misy alkôla. Ajaiko ny fepetra, ho salama ny ankohonako. Amin'izay milamina koa fiarahamonina. Antananarivo, tananantsika.